Fa andro fahatsiarovana ny nahaterahan'i Jesosy Kristy moa dia amin'ity androany ity. Ao anatin'izay fahaterahana izay ihany ara moa dia iarony izy no zazakely izay teraka androany maraina raha ny teny anivon'ny hopitaly Pavillon Ste fleur manokana no nijerena. Zazalahy kely iray antsoina hoe Arona no teraka androany tamin'ny valo raha maraina teny amin'ny hopitaly Pavillon Ste fleur. Somary niheny ny isan'ireo zaza teraka ny andron'ny krismasy araka ny fanazavan'ireo mpitsabo teny an-toerana raha tamin'ity taona ity. Tamin'ny taon-dasa dia miisa valo ireo teraka ny Noely. Afaliana tokoa ny andray aman-dreny Arona satria tsy nampoizina hoy izy ireo no nahatongavan'ny zaza. Le anarana izany nisafidiana tamin'ilay DPA le izy. DPA tsiny le 4 janvier. De nisafidiana tamin'iny au début de efa fantatra hoe zao no atao anarana. De surprise be le lasa mpamonjy tampoka. Teraka krismasy tampoka izy de... De ohatra tsy modifiena tsony le anarana fa fixena tamin'iny. Fandaharam-potoana aloha de mikarakara ty gâteau benobe Jesosy tina fa tena mety. Mandritra izao fety izao indrindra moa dia miezaka hatrany ireo mpitsabo ao amin'ny Pavillon Ste fleur manatsara ny kalitao ny asa ka isan'izany ny fampitomboana avo roeny isan'ireo mpitsabo miasa rehefa fety. Ny Pavillon Ste fleur aloha dia efa manana fitaovana fanaraha-maso akaiky ny reny sy ny zaza zany hoe misy moniteur de surveillance. Izy io moa dia efa fitaovana efa manapenitra izy io dia efa napetraka eto misy an'izay zany eto fa ny fanampiny rehefa fitotran'izao ndrindrandrindra nyfanana fitotran'izao dia tombo avoroeny misy ny mpitsabo sy ny mpampivelona ny mpitsabo fanampy sy ny ekipa rehetra hatramin'ny mpanosika sy ny fianakana ny marary rehetra any anatin'ny fiterahana sy ny any amin'ny toeram-pitsabona masoamihafanasito. Tsy miova amin'ny andavanandro ihany koa moa ny isan'ireo olona tonga misafy sy manaraka ny voka eny amin'ny Pavillon Ste fleur satria dia manodidina an-roanjato eo isam-bolana ireo tonga eny an-toerana. Ireo rehetra teraka nandritry ny fety moa dia toloran'ny hopitaly fanomezana kely ho fahatsiarovana.